Gasy raho, gasy re, gasy tikane. Tsy hitovy ty say fe, ty fo gasy ka fa gasy avao. Tsy gasy baba, tsy gasy neny fe, ty fo gasy ka fa gasy avao. Mety tsy ho teraky Madagasikara fe te any Madagasikara ka fa gasy avao zay ihany. Malagasy, je suis, Malagasy, tu es, Malagasy, on est, de cœur ou de sang, Malagasy, nous sommes. Pourtant, Malagasy se haïssent, Malagasy se trahissent, Malagasy se pourrissent entre eux, au lieu de s'entraider. Respect, fraternité, solidarité, enterré, rangé et oublié. Sagesse perdue, dégradation de vertu, changement de statut, reniement d'identité, absence de fierté, des familles rejetées. Car on renie ceux qui s'envolent et ceux qui partent oublient ceux qui restent. Mais face à nos différences, quel est le bon geste? Plutôt que nous diviser, pourquoi ne pas nous rassembler et allier nos forces? Primer la solidarité entre nous? Car Malagasy au-delà des mers ou Malagasy de la terre ancestrale, on est Malagasy avant tout. Malagasy aho, Malagasy ianao, Malagasy isika. Mety tsy iray aina, iray saina fa kosa iray fo. Mety tsy ho gasy baba, gasy mama fa gasy ny fo. Mety ho Malagasy avy any andafy avaratra, Malagasy avy any Andilam-bato, mety tsy ho zanatany fa ianao havanay ihany. Satria mankatia ny Gasikara, ka nahoana moa tsy hifankatia? Fa andao hifanotrina, andao hiaradia, hiaraka isika handrafitra ny ho avy iombonana. Zanaky Madagasikara, miara-mientana hanangana ampitso tsaratsara.